Ao anatin'ny tontolon'ny fampandrosoana kosazy, totosa io tolakandro io ny fanaovan-tsonia ny fandaharan'asa Compact PSAEP CAADP izay iarahan'ny ministeran'ny Fiompiana ny fambolena ary ny jono ny fampirobonina ny Madagasikara amin'ny sehatra ara-toe-karena na amin'ny sehatra ny famokarana ara-pambolena na ny resaka ara-tsakafo ary ny atratrarana ny fiahina ara-tsakafo izay moa no tanjona ao anatiny ity fandaharan'asa ity. Lovara Manantso. Natao sy ny tolakandro ny fandaharan'asa Compact PSAEP CAADP izay iarahan'ny ministeran'ny Fiompiana ny fambolena sy ny jono miaraka amin'ireo mpiara-piombonantoka aminy sahanina. Tetsy amin'ny Cci Ivato notanterahina ny lanonana fanaovan-tsonia mifandraika amin'izany. Tanjona amin'ity fandaharan'asa Compact PSAEP CAADP ity ny fametrahana ny vina 524 ananan'ny Madagasikara toe-karena miroborobo na eo amin'ny resaka famokarana ara-pambolena, ara-tsakafo ary ahatratrarana ny fiahina ara-tsakafo ihany koa. Fomba fiasa vaovao iato eo, fifanarahana, fifamatorana eo amintsika samy malagasy aloha. Ary rehefa avy eo fifamatorana amintsika malagasy sy ireo mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika. Inona moa ny dikan'izany? Hitanareo tao fa voasolo tena tao daholo ny sehatra tsy miankina amin'ny fanjakana, ny trano be ny tatsaha satria fambolena sy Fiompiana ary jono resahana, ny solotena ny ONG organisation non gouvernementale, voasolotena tao ny ministra Teny tsy hoe voasolotena fa tonga tao ny ministra Teny miandraikitra an'ireo ministera telo fambolena Fiompiana ary jono momba ny fampiroboroboana ny ambanivohitra. Raha tonga amin'izao fanaovan-tsonia izao tsika dia mafisika aloha fa nisy ny ezaka, nisy ny asa be dia be natao. Nandritony lotaona angarangidina dia nisy atrikasa isa-paritra roa avy, izany hoe atrikasa 420 no natao. Avy eo navondrona tao anatin'ny atrikasa nasionaly lehibe. Izany atrikasa izany dia nentina nanontany sy nanadiady ary nangataka ny etaeta an'ireo faritra rehetra. Ny tanjona voalohany zany dia hoe ahoana marina ny fampiroboroboana ny ambanivohitra ampitovy lenta mba tsy hisy ny faritra tara ny faritra adino fa miara-miainga daholo ao anatin'ny ezaka izay atao. Izany hoe innovation na fanavaozana maro be no napetrakantsika ao anatin'ny compact io ho atsaraintsika ao anatin'ny boky be milaza le CAADP izay fanarahana amin'ny Afrika manontolo dia izay no antsika ataontsika lalam-baovao entina mampivoatra indray, mampivoatra tsaratsara kokoa ny fampiroboroboana ny ambanivohitra. Tamin'ny taon-dasa dia vola mitetina $300 Amerikanina avy amin'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ny tokony sy namatsiana ity tetika azy ity. Amin'ny taona 414 kosa dia azo eritreretina fa tsy ho latsaka izany ny famatsiam-bola azo. Ny 10 isanjato ny teti-bolam-panjakana ny tokony ahompana ao amin'ny tetikasa Compact PSAEP CAADP ho iantrany Andriamatoa Ravato Mangarolan.